Samy miarabantsika rerany tokantrano andriavana tratra ity talata fa dimy ny volana May ity dia manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika. Ny mofina antsika anio dia ny Koritianina voalohany toko faharoa andiny faraika ambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina ambin'ny folo. Koritianina voalohany toko faharoa andiny faraika ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny fahaenina ambin'ny folo. Fakitsika aminaran'i Jesosy. Fa iza ny olona mahalala ny ao am-pon'ny olona afa-tsy ny fanahin'ny olona izay ao anatiny ihany. Ary toy izany koa tsy misy mahalala ny ao am-pon'Andriamanitra afa-tsy ny fanahin'Andriamanitra ihany. Fa isika tsy nandray ny fanahin'izao tontolo izao, fa ny fanahy izay avy amin'Andriamanitra, mba ho fantatsika izay zavatra nomen'Andriamanitra antsika. Izany koa no lazainay, tsy amin'ny teny ampianaran'ny fahendren'olombelona fa amin'ny teny ampianaran'ny fanahy, raha milaza zava-panahy amin'izay olona araka ny fanahy izay. Fa ny olona izay araka ny nofo ihany dia tsy mba mandray izay han'ny fanan'Andriamanitra, fa fahadalana aminy izany satria tsy azony. Satria araka ny fanahy no amatarana izany. Fa ny olona araka ny fanahy kosa dia mahafantatra ny zavatra rehetra kanefa izy tsy fantarin'olona. Fa izy no nahafantatra ny sain'ny tompo mba hampianatra azy, fa izay manana ny sain'ny Kristy. Ray masino manamasinana ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Amen. Riavana ny Koritianina voalohany toko faharoa ity moa zany ny tapany faharoa dia miresaka ny anjara toeran'ny fanahy masina. Miresaka ny anjara toeran'ny fanahy masina. Paoly dia efa manazava zany fa tenan'ny olombelona dia tempolo ny fanahy masina. Ny fanahy masina dia tsy fanahy manjenjena na fanahy mirenireny sanatria, fa ny fanahy masina dia fanahin'Andriamanitra izay nomena ny olona, ny raina ho any anatin'ny olona. Ny fanahy ratsy no fanahy manjenjena ity amin'izao tontolo izao. Ny filazan'ny Paoly azy hoe fanahy eny amin'ny rivotra. Eny amin'ny rivotra eny ny fanahy ratsy, ny fanahin'ny asan'ny maizina dia fanahy manjenjena ka mitady izay hidirana, mitady izay hitsofohana. Fa ny fanan'Andriamanitra kosa tsy fanahy manjenjena, fa fanahy mitoetra ao anatin'ny mpino. Ary ny mpino no tempolon'Andriamanitra. Ny fanahy dia fanahin'ny mpino dia fanahy ratsorina mihaja ka ampiatranoana demonina ao amin'ny lapasoa dia ny fon'ny mpino na ny fiainan'ny mpino. Ny fanahy ratsy kosa dia tsy izay. Ny fanahy ratsy dia fanahy mirenireny tahaka ny tenenin'ny tompo na metrahan'ny fanontaniana tamin'ny Satana amin'ny bokin'ny Job. Nefa taiza ianao dia izy hoe nandehandeha za teny raha jerena ny teny dia ny hoe nandehandeha nirenireny teny nananina teny dia nahita ny Job. Ny fanahy ratsy dia fanahy mpirenireny hoy isika ka mitady izay malalaka na izay manaiky hidira. Fa rehefa tafiditra anatin'ny mino kosa ara na minona nandray ny fanahy, mino nandray ny fanan'Andriamanitra, dia misy zavatra izay ataontsika hoe miova ny fiainan'ny mpino. Ka ny voalohany dia izao manana fifandraisana amin'Andriamanitra izy. Miova ahoana moa? Manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Manana fifandraisana amin'Andriamanitra. Ary amin'ity Koritianina voalohany ity dia misy toetra roa manokana betsaka ny asan'ny fanahy masina izay resahanao amin'ny soratro Paoly. Ngambany mety misy fotoana resahana izany ihany rehefa tafiditra anatin'ny mofinainantsika izy. Fa ity dia roa no asan'ny fanahy masina. Amin'ny andininy vitsivitsy izay eto-pelantanantsika ity. Fa meloha izany dia mampieritreritra ny tenin'ny apôstôly Paoly manao hoe tsy misy olona mahalala ny ao am-pon'ny olona afa-tsy ny fanahin'ny olona izay ao anatiny ihany. Dia ilay fanahy izay tenenin'ny apôstôly Paoly dia tsy ilay fanahy masina akory, fa izay ny fanahin'ny olona. Tsisy mahalala izay ao am-pon'ny olona. Tsy misy mahalala koa izay ao am-pon'Andriamanitra afa-tsy ny fanan'Andriamanitra rery ihany. Azay riavako no tokony ataontsika hoe mampahery antsika fa ny fanahy masina izay ao anatintsika mampahafantatra antsika ny sitrapon'Andriamanitra. Ary ny fanahy masina izay ao anatintsika dia izao riavako malala fanahy izay izy mahafantatra azy ao an-tsaintsika. Rehefa tsika azo ny eritreritra manao hoe
tsisy olona zany mahafantatra zay ho a-tsainao zay anankiray fa izao koa ny fanaratsany dia tsy voatery mihitsy ahafantatra zay ao a-tsain'ny mpino matoa fantatry ny fanaratsiny ao a-tsain'ny mpino de satria ao a-tsain'ny mpino izany sanatriny zany fa ny fanaratsiny na ny devoly de tsy hoe tapy-pahaizana akory ka mahafantatra ny ao a-tsain'ny mpino izy ary ny devoly tsy hoe tapy-pahaizana akory ka mahafantatra ny planin'Andriamanitra tsy zany mihitsy satana na de fanahy aza de fanahy voafetra tsy voatery ahafantatra izay planina zay na zay ao a-tsainao koa na zay ao am-ponao koa tsy voatery ho vatany mihitsy satria tsy ao anatintsika izy fa any ivelantsika matoa fatany de zay zavatra tenenitsika zay zavatra resahantsika fa izay tsy ambaratelontsika amin'Andriamanitra de tsy tokony no fantatra satana mihitsy satria voafetra izy satria tsy ao anatintsika izy fa ny fanahin'Andriamanitra ny ao anatintsika tsy tokony ho atsaitsika mantsy reha avaka marara mieritreritra manao hoe satria ny olona manota mety manota ny olona mety manota tsika de mieritreritra hoe ao anatintsika ny ao anatin'ny mpino anankiray raha manota mpino anankiray asa tsy fantatro sendra nandainga izy fa tany ampiasana fatara de nametrahan'ny olona fanontahimana hoe fa nanena anao antara de asa sanatriana andainga izy de tsy midika akory zany hoe ao anatin'ilay fanahy ratsy tsy nanota izy resy tamin'ny fakam-panahy izy fa tsy fonena n'ilay fanahy ratsy akory izy tsy voafatotra akory izy fa lay fanahy masina ao anatiny any zay mibitsibitsika aminy nanao hoe nandainga ianao mibebay ianao aza manao andrenitsony fa tsy midika hoe rehefa nanota ny olona akory de voafatotry ny fanahy ratsy izy ka ny fanahy ratsy no mibaika azy tsy misy ny tena mpanota voafatotra fa ny mpino de mety ho manota noho ny fakam-panahy mety mahazo azy araky ny afatry ny apôstôly Jaune io zay ny tokony hoatantsika rehefa ko malala ndraindray tsika mieritreritra mantsy ndraindray tsika ataontsika ataonareo miteny frantsay hoe maromaro koa miteny malagasy hoe eritreretintsika ho mahay zavatra rehetra ny asany maizina zany hoe ndraindray surestimer loatra ny eritreretantsika ny fanahy ratsy ka manjary everitsika ho mahay zavatra rehetra izy mahita ny rehetra izy mahafantatra ny rehetra izy tsy manana zany fahaizana zany ny fanahy ratsy Andriamanitra ihany manana zany fahaizana feno zany tsy fa tsy manana zany fahefana zany tsy nomena zany fahefana zany mihitsy ny fanahy ratsy zay no tonga atsika miteny manao hoe mahazava-dehibe ny fanananao tsy ambaratelo manokana amin'Andriamanitra fa zay zavatra ao am-ponao ka resahanao mangina amin'Andriamanitra de anao sy Andriamanitra reriny fa ny zavatra tiana ny apôstôly Paoly faharoa moa tabesaka ihany ty fiainantsika isan'andro fa ny zavatra tiany apôstôly Paoly resahana rehefa ko mirara ny teny dina tomperatanatsika ity Korintiana faharoa Korintiana voalohany toko faharoa andiny fahatrambin'ny folo ka hatramin'ny fahaenina folo de tsika hoe zavatra anankiroa voalohany de izao rehefa ao anatin'ny mpino ary ao anatintsika raha lay fanahy masina ao anatin'ny fiangonana ao anatin'ny tokantrano fanahy masina de tsy mipetraka amina zavatra akory voakazava tsy mipetraka hoe sanatria amina zavatra hoe ambony latabatra na sanatria hoe ambony seza tsy zany ny fanahy masina de mitoetra ao anatin'ny olona itenen'ny apôstôly Paoly io satria ny fanahy masina fanahy aniraka fanahy masina fanahy asa fanahy masina fanahy mampiasa ny olona mitepolon'ny olona tepolon'Andriamanitra ny fiainan'ny olona fa tsy ny hoe ampiasa amina zavatra izy sanatria mipetraka ambony latabatra izy de aninny eo amin'ny latabatra tsy ampiasa an'ilay latabatra mihitsy izy napetraka ambony seza sanatria ka ampiasa an'ilay seza oana fa ao anatin'ny olona ny fanahy masina de reto arao ny apôstôly Paoly ny asa ny fanahy masina ao anatin'ny olona am'ty andininy ty any fa betsaka ny asany tsika teo voalohany de izao ny fanahy masina rehefa ao anatin'ny olona amin'ny andininy faharoambin'ny folo de ity mampahafantatra ny olona zay zavatra nomen'Andriamanitra azy tsara be ny dika teny iombonana manao hoe mampahafantatra atsika ny zavatsoa nomen'Andriamanitra ny fanahy masina ny mampahafantatra atsika hoe ity fanomezan'Andriamanitra ity zavatsoa nomen'Andriamanitra ny olona zany rehefa tsy ao anatin'ny olona ny fanan'Andriamanitra de tsy fantany ny zavatsoa nomen'Andriamanitra azy tsy fantany akory hoe sarobidy ty nomen'Andriamanitra ty fa rehefa ao anatin'ny olona ny fanan'Andriamanitra de mahafantatra izy hoe
tena ity zavatra ty kosa fanomezan'Andriamanitra. Misy olona men'Andriamanitra namana ohatra, rehefa ny fanamasina mampafantatra azy, na ny bitsiky ny fanamasina mampafantatra azy, na ny fiainany no ahafantarany hoe tena misaotra an'Andriamanitra fa menao namana, mena namana. Fa misy olona mena mandray zavatra betsaka fa tsy fantany hoe fanomezan'Andriamanitra io, de sombany, potehany, satria ny fahotana tsy pahary fa mpanimba, lay ratsy tsy pahary fa mpanimba, de tsy fantatry ny olona tsy manana fanan'Andriamanitra ny zavatra tsara omen'Andriamanitra azy. De rehefa tsy fantany le zavatra tsara omen'Andriamanitra azy, de tsy fantany rahateo koa ny dikany, de tsy misaotra an'Andriamanitra izy. Ary rehefa tsy fantatra ny dikany, de tsy atsaina. Fa rehefa fantatrao fa zavatra nomen'Andriamanitra anao, de fantatrao ny dikany, de fantatrao ny lanjany, de hainao ny manaja azy. Io tsy voatery hoe zavatra ataontsika hoe hita maso ihany, fa ny zavatsoa rehetra, fa azavan-tsaina io, fahendreny io, namany io, asy io, zay rehetra zavatsoa men'Andriamanitra anao, de fantatrao ny lanjany, fantatrao ny dikany, satria koa nangatahinao, satria koa fanomezan'Andriamanitra, de fantatrao. Fa n'Andriamanitra zany rehefa malala rehefa anatintsika, de tsy fanahy hoe miresaka zavatra teorika loatra izay eo, fa tena ny fanan'Andriamanitra de mampafantatra antsika hoe ny apôstôly Paoly hoe ny zavatra ny fanomezana ny men'Andriamanitra. Fa ny faharoa sady farany de metira mampahery anao, de hoy koa ny apôstôly Paoly ny andininy fa 4:20 manao hoe fa ny fanan'Andriamanitra de mampahafantatra atsika na nitaonantsika andray atakatra izay zavatra tian'Andriamanitra lazainy. Ny olona ao amin'ny nofo ozy de tsy mba mandray izay zavatra lazain'ny fanan'Andriamanitra, fa ozy izy fahatalany zany, tsy azony akory ary. Ary ny fanamasana resaka avako malala de tsy mampafantatra atsika zavatra zay efa an'Andriamanitra ihany, fa mampafantatra atsika koa fitezana na hafatra avy amin'Andriamanitra, na fietsika zay tian'Andriamanitra ataontsika. De ny olona tsotra, ataoko hoe tsotra ve asa vitereny apôstôly Paoly hoe nofo, araka ny nofo zany lay nofo, lay olona tsy manana fanan'Andriamanitra le zahantsika io, le olona zay ataontsika hoe tsy mino an'i Jesosy Tompo sy mpamonjy azy. Fa rehefa ao anatsika zany fanan'Andriamanitra satria mino ny fanamasina isika, mino an'i Jesosy mpamonjy atsika isika, de izao fantatritsika zay tian'Andriamanitra lazaina amintsika, mandray fananarana izy zany, mahatakatra ny sitrapon'Andriamanitra izy zany. Fa raha tsy zay de verino adalàna fotsiny na ny fampianarana na nina. Ary io nge no mahatonga Paoly miteny hoe fahatalàna amin'izay ho very. No zany rehefa malala ny fanamasina zany de tena tsy afa-tsy akory fa lay Andriamanitra monina amintsika. Amin'ny alalan'ny fanamasina no ahafahantsika mandray zay zavatra tian'Andriamanitra lazay. Amin'ny alalan'ny fanan'Andriamanitra no ahafahantsika mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Lay fanan'Andriamanitra zany sady fanahy miteny amintsika, ny fanahy koa mandray zay lazain'Andriamanitra amintsika. De mampahirintsika rehefa koa malala satria amin'izao vanim-potoana izao de tonjato ny fanahy masina. Miresaka betsaka ny olo zay miresaka momba fanahy masina. Fa amin'ny ankapobeny de izao raha ny Baiboly ndresahana zany, de ny olona zay nandray an'i Jesosy, ny olona zay mino ny famelan-keloka nataon'i Jesosy azy fijaliana, de mahana ny fanahy masina. Ary rehefa mahana ny fanahy masina tsika, de mahay misaotra an'Andriamanitra sy mahafantatra ny zavatsoa omen'Andriamanitra tsika, hany ka olona mahay mankasitraka an'Andriamanitra. Ary rehefa mahana ny fanahy masina itsika, de olona mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra, mahatakatra ny zavatra tian'Andriamanitra lazaina amintsika. Mety ho hadalàna amin'ny hijereny zao tontolo zao azy ny fihetsika ataontsika hoe maninona reto olona reto ny mahafoy, maninona reto olona reto amin'izao fotoana efa mahavizana zao mbola mamaky Baiboly ihany, maninona ary ty olona am'ty vanim-potoana sary ty mbola manana fotoana andehanana miangona ihany, maninona ary ty olona ty mbola manana fotoana manam-pitiavana ihany, maninona ary ty olona ty tsy mora tezitra, maninona ary ty olona ty mahay mamela heloka, nahoana ary ty olona ty mahafoy, nahoana ary ty olona ty mahay manaja, satria
lay asa fanahy masina ao anatin'izany fa amin'izao tontolo izao dia fahatalana zany vavaksika lavako tompo dia misaotra anao zahay fa ny fanahinao masina tokoa no mitoetra ty anatinay satria zanakao zahay ary dia mampianatra anay ny fanahinao masina ahafantatra ny zava-tsy omenao anay dia atao vitanay tompo zany somenao anay zany amin'ny alalan'ny fanahinao betsaka ny zavatra tolotra ao anay zava-tsoa atosako ao amin'ny fiainanay betsaka tompo ary ianao koa efa nyteny fa na dia ny tsy mino aza dia omenao fa Andriamanitra tsy miankatra ianao mampiposaka ny masoandronao amin'ny marina sy ny tsy marina fa ny marina kosany dia mahafantatra fa famindram-po ny ainana ka dia manome zava-tsoa isan'andro ianao dia ataovy takatray reny ataovy mahay misaotra anao zay Andriamanitra no ny soza hitanay isan'andro isan'andro dia misaotra anao koa zay fa ny fanahinao masina mampafantatra anay ny tia ny fanahinao lazaina aminay ny fanahinao masina no mitarika anay atakatra ny sitraponao ka tsy hanomezanay tsiny ny amin'izay fitondranao tsy hitsaranay ny amin'izay fomba fitondranao ary tsy heveranay hoendry mihoatra noho ianao ny fanahinao masina no atakaranay izany rehetra zany dia misaotra tompo fa ataovy mahay miai ny fanahinao masina ny alalan'ny vavaka izahay dia honeny tompo ny tokantranonay tsiraray avy honeny ny fitananao ny fiainana rehetra dia honenao ny fanahinao masina misaotra Jesoa amen